Vita izany ilay modification an'ilay information an'ilay entreprise-nao an, dia ny ataonao manaraka an dia ny mametraka point de vente. Satria raha jerenao dia tsy afaka miasa izany ianao raha tsisy point de vente eo. Tsy afaka manao n'inon'inona ianao. Ok? Raha nisy point de vente aloha. Ohatra hoe manana point de vente anakiroa aho an, ohatra hoe iray Ampandrana, asiako numéro téléphone. Izao an. Dia ny iray Ampefiloha. Dia asiako numéro téléphone ihany koa. Izay aloha izany an no ataonao an mba ahafahanao an mampiditra produit sy manao approvisionnement rehefa avy eo. Dia ireo point de vente ireo an, ireo ilay toerana asiana an'ilay stock izany. Sady toerana ivarotana izy an no dépôt ana stock. Izany hoe afaka mi-gérer dépôt maromaro izany ianao amin'ity logiciel ity.